Raha ny fotoanan'ny fanomezana dobo klasy dobo vavy dia tafaraketsika amin'ny ditakarivan'ny lakamisy ity manasanao ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany ary manolotra ny arabo mba mpirarintsoa hoentina amintsika amin'ity androandroany ity ny ambiance teny anivon'ny antemineram-pirenena teny tao anatin'ny fifidianana ny filoha lefitra misa enina izay efa nisasak'alina moa vao vita izay fifidianana izay eo ihany koa ny famindram-pahefana teo amin'ny filohan'ny congresse detezamita sy ny filoha vao vita ao anatin'izany antenimera pirenena izany ny fanokevitra politika ary ny tontolo sosialy tsy adino ihany koa no mitondra izany amintsika mpanaraka ny fampalalam-baovao eto ny fahita lavitra matv fa nisasak'alina vao nifarana ny fifidianana ireo filoha lefitra misa enina ao anatin'ny birao maharitry ny antenimerampirenena saika nibahan-toerana atao anatin'izany moa ny avy amin'ny vondro politika MAPAR efa nampozana lôjika raha tokana azony maro anisa amin'ny toerana ao anatin'ny birao maharitry ny antenimerampirenena ny MAPAR rehefa niara-dalana tamin'ny groupe parlementaire spécial na ny GPS hoy Andriamatoa Betina Bruno ahoana ny hevitra momba fanendrena prime ministra satria raha navoaka ny HCC dia anjaran'ny MAPAR no manendry ny prime ministra ho any Andriamatoa Betina Bruno dia tokony hitandrina ny fanendrena mikambana eo anivon'ny gouvernementa ny filoham-pirenena sy ny MAPAR izay maro an'izy ho azy dia tokony hisokatra ny gouvernementa ary hijery ny heripolitika hafa ny vondrona politika miaraka amin'ny andry rajoelina na MAPAR no nahazo maro an'izy eo anivon'ny birao maharitry ny antenimerampirenena toerana dimy amin'ireo filoha lefitra enina eo anivon'ny antenimerampirenena no azon'ny ekipan'Andriamatoa andry rajoelina lalao raha antanirina solombavam-bovoaka voafito tao mahajanga voalohany no lany filoha lefitry mahajanga joselina ray elianja solombavam-bovoaka voafito tao atsiranana voaloha no filoha lefitra isana amin'ny faritanina atsiranana ho an'ny fianarantsoa dia iabela razafy mahatratra solombavam-bovoaka voafito tao manakara no filoha lefitra ho an'ity faritany ity voatanan'andriamatoa ti noka roberto raha roarilala solombavam-bovoaka voafito tao sakarano filoha lefitra ho an'ny faritany toliara ho an'ny faritany tomasina dia irma na arimamy no voafidy filoha lefitra ho an'ny faritany antananarivo dia honorera solonjatovo solombavam-bovoaka tsimiankina voafidy tao faratsio ary mpikambana ao anatin'ny vondron'ny solombavam-bovoaka tsimiankina gps no lany filoha lefitra isam-bato tery deteriny nandresena anitra razafy manatsoa solombavam-bovoaka voafidy teto antananarivo voalohany vato enina amin'ny fitopolo ho an'ny honorera solonjatovo ary fitopolo kosa ho an'ny anitra razafy manatsoa tsy mbola feno tanteraka hatreto mikambanao amin'ny birao maharitry ny antenimerampirenena raha pito zomaraka amin'ny 20 febroary vao hototo saina amin'ny fifidianana ireo kestera roa amin'ny antenimerampirenena raha ny voalazan'ny lalàna ihany koa dia manana toerana ao amin'ny birao maharitra ny filoha lefitra iray ny mpitarika amin'ny mpanohitra izay mbola tsy voafaritra mazava aloha hatreto